Eny ary tompokolahy sy tompovavy, araky iny famantaragny teo igny de agnaraky fomba raiky, fomban-drazagny raiky tsika zay ato agnatin'ny foko Antefasy dia ny Sandratry Ampanjaka. Maro ny foko magnano anazy io aty amy faritry Atsimo Atsinanana aty ary agnisan'ny fomban-drazagny mampiavaky igny aty, tsy ataotao fahatany fa misy fotoagny ary mila fandinihiny laligny izay hoe fagnanaovagny Sandratra Mpanjaka zay ary misy fombafomba sy fepetry arahigny ao agnatin'izay hoe fagnamboaragny Sandratry Ampanjaka izay. Sandratry Ampanjaka amin'ny foko Atefasy ny ho ampahafantariny antsika etoa ka ny fanandratagny Ampanjaka teto Nosy tamin'ny taogno 2014, izany hoe ny voalohandohan'ny volany oktobra teo, zay avy amin'Andriandafia zay troko raiky amin'ny Maketroky Atefasy. Ka tsara ho fantatry, io Ampanjakan'ny Sandatra io dia Ampanjaka amin'ny zokiny ny Atefasy indrindra ao amin'ny raha fangatahany izay feheziny natao hoe Ndrendrafia, satria tsara ho fantatry fa gn'Atefasy dia telo troky ny fiantsoana azy, ary ao anatin'io telo troky io zava tsara fa ao zany Indrendrafia zokiny indrindra, ao Indremagnaly ivony, dia ao Indremamory zandriny, ka any Indrendrafia ny fisandatany natao ety amin'ny renivohitra atao hoe Anosy. Ho fantatsika eto fa tsy hay aninigny fatany na amin'ny itiavagny anazy zany Sandratry Ampanjaka izany, fa misy ny dingagny izy amin'ny fombafomba arahagny, eo ny fisafidianagn'olo ny fotoagny anandratagny anazy. E Sandratra Ampanjaka io moa zany dia io mahazo ambara hoe lagnonandrazagny zakabe indrindra amy foko Antefasy. Zakabe izy satria eo ny faharetany hoe maharitry herinandro. Zakabe koa izy satria io zany ny lagnonagny eo amy foko Antefasy mahavory vahoaka maro indrindra, e zaza amim-biavy gn'Antefasy telo troky vory eo aby amin'io fotoagny agnamboaragny Sandratra Mpanjaka io. E Sandratra Mpanjaka moa zany araka zany agnarany hoe Sandratra Mpanjaka zany, gn'asandratra moa zany dia hoe karazany hoe akarigny na apetraky eo amy toeram-boninahitry, ka io Sandratra Mpanjaka io zany dia lagnonagny raiky hametrahagny gne lehilahy raiky zay atao hoe voatendry na voafidy ho ampanjaka hitondra gne vahoaka ao agnatiny lonako moa fizakagna anazy na lapa eo amy tanagny raiky. Ka raha izay hoe fanandratagna anazy zay zany dia misy dingagny maromaro arahagny vao avy amign'andro ataontsika hoe Sandratra Mpanjaka io zay nambarako teo hoe maharitry herignandro. Manomboka zany io amy fifidianagny na fanendregny an'izay olo heverin'ny vahoaka, satria efa misy koa sokajina vahoaka natao manokagny hifidy an'izay olo heveriny fa mendriky ho atao amin'izany toeran'ny mpanjaka izany. Dia rehefa voatendry izy zany na voafidy dia ampidirigny an-dragnobe. Dia rehefa ampidirigna an-dragnobe ao zany izy dia miankina amin'ilay mpanjaka voatendry igny zany hoe na afaky taogno raiky, na afaky enim-bolagna, na afaky roy taogny, arakaraka fahafahany, fiomagnany miaraka amy vahoakany zany, amy kojakoja hoentigny amizay agnatanterahagna anazy. Ka lefa vonogny zany izy. Dia anjarany amin'izay mampandre ny izy tragnony ao aloha dia mifamory dia manapa-kevitra amin'izay zany dia zay vao mampandre ny vahoaka manontolo amin'izay hoe ampanjaka ame tanàgna ohatran'izao dia hisandratry ame taogny amin'ity taogno ity zany na ame taogno ho avy io. Ka io moa zany ny fotoagny agnatanterahagny ny sandratra mpanjaka zany ho an'ny Antefasy dia volagny roy zany, na volam-tabe na ataontsika hoe oktobra na volagny fosa na hoe avrily. Zay avao zany e volagny azo agnatanterahagna an'io fanandratagny ampanjaka io ho an'ny foko Antefasy. Ka rehefa avy izay fotoagna izay zany hoe vola mitabe isandratan'ny ampanjaka, io koa zany dia misy vanim-potoagny hoe kendregny zany ame fotoagny maha voromaso volagny io vola mitabe io zany gne idoboan'ny ampanjaka ao agnatin'io lapa io, zany hoe efa tafiditra ao agnatin'ny lonaka izy zany na i lapa dia voromaso na fenomanagna zany e vola mitabe amin'izay fotoagna izay. Zay sy zay gne momba gne sandratry ampanjaka amign' ankapobeny. Ndao ary raha hidentsika gne fombafomba anigny amign'andro voalohany da gne andro alakamisy izany. Dia izy tragnony ao amy tanàgny ao avao zany gne mampiakanjo de mamafy rano gne mpanjaka igny alohany gne hidirany andragnobe, ame lonaka zany. Ka rehefa vita ny fampiakanjoagna anazy satria misy tragno efa voatokagna zany hiakanjoan'io mpanjaka io ao amin'izy tragnobe raika ao, zany hoe tragnobe mivady ny lonak'gna mpanjaka zany matetiky dia ao izy no fafaza rano ary ao izy ny ampiakanjoigny, dia rehefa vita fampiakanjoagna anazy amin'andro alakamisy io zany dia mizoso tao izy dia asesiny vahoaka Amin'izy tragnony ao zany, amy tanàgna ao, ho ampidirigny ao amy lonaky na gny lapa ipetrahany mandritry fotoagny itondrany vahoaka na anjakany ao am'io lonaky io zany. Ka rehefa tafiditra ao zany ny ampanjaka amin'io andro atoandron'ny alakamisy io dia midoboka ao izy zany, efa vita aby zany ny fitafiany rehetra rehetra, io moa le hoe soty, le satroka satroboninahitry zay mena dia misy tadiny lavalava mitovitovy amy satroky Monseigneur io zany ny endrikay fa mena manontolo zany izay soty ho an'ny mpanjaka zay, zay moa gne igny zany le satroboninahitry maha mpanjaka anazy. Dia rehefa tafiditra ao amin'ny tranobe zany izy amin'io andro alakamisy io dia efa misy ondam-body zany natao abo mihoatra amin'ny andavanandro dia eo zany izy midoboky amin'ny varangarana atsinanana na ataontsika hoe tondroagny zany dia amin'ny ilany varangarany tondroagny zany atsinanana atsimo eo zany ny ipetrahan'ny mpanjaka. Dia ny mpagnotrogna anazy amin'izay zany magnotrogna anazy ao amy tapany atsimo ao zany dia arakarak'izay koa ny mpanjaka dia olo manambady izy dia mitovy amin'izay koa zany gn'ataony ny anakavy amindreny amy tanàgna ao koa mikarakara ny vadina mpanjaka mampiakanjo anazy avao koa zany magnano volony amy rongo sy mala moa ny amy fomban-drazagny dia eo koa ny fitafiagny. Amin'ny maha vadina mpanjakana azy koa zany dia efa iny koa zany nataony nanakava amin'ireny ame tanàgny dia zay koa zany izy vao samy miara miditry ao amin'io lonaka io dia ny lehilahy moa teo atondroagny asimo ny atondroagny eo zany ny idoboany dia viavy moa ery. Amorom-patagny asignanagna eo koa zany, asignanam-patagny eo koa ny dibone viavy, de gne viavy aminazy ao koa zany magnotrigna anazy amin'izay fotoagna zay. Ka manomboka amin'io andro io zany izy rehefa tafiditra eo de sy mahazo mizaka sanaka zany gne mpanjaka rehefa tafiditra ao. De zay gn'andro alakamisy zany raha hoe fehifehezintsika fotsiny izy hoe tafiditra ao an-donaka izy rehefa avy niapaka-njoigny, avy nifafaza rano de miditra ao zany de manomboka eo zany efa manomboka moa zany gny fihirany zaza amim-biavy magnano gny ora-dreny isan-karazany entigny mandresaky e tanàgny mandritra an'igny aligny igny. Eh, ambanivolo zanagny eo ah. Maro gne raha tandremagny sy gne fadifady mandritry gne 8 andro agnamboara gne sandratry ampanjaka, eo avao koa gne fombafomba maro samihafa an'igny mpiray tanàgny ary samby managny gn'andraikitriny aby gne tsikiraikiraiky amizay. Ity satroka pa ty dia mampivoaky e fomban-draza. Ity bangolo ity da magnaraky e satroka pa. Izay e mahatonga an'io. Lafa misy e fety akonan'io da ataonay itoa. La tsisy fety da atambatrinay e volonay araka e teninao izany. Izay. Izay io. Amin'ny fisandatana izany. Miova avokoa ny volonay daholo io. Raha raha volagna sandatry izy dia efa ny vadivoho io e namany zany gnany school zany namany ny misandatry mirangotra io. Any fagnabiazana. Magnano eroa telo. Izay ro mandalo. Any misandatry. Efa avy fagnabiazana, ho avy fagnabiazana agnarana aminay aty fasy. Da ataonay karazany eroanay amy maharazana taloha da sao zao milezaka banky vaovao. Ditoa zao gnanay da misy satroka pas de parnada. Andia ihany la sonognano da mandia ny marilada oh batraka. Fomban-draza hoanao. Era foza malay Adiny hoe namoa hoe tsy azo tafiakapana eto andavanandro ve sa amy fety avao? Fomban-drazana. Tsy amy fagnabeazana avao tsy azo tafiakapana. Andavanandro mahazo mitafikapa. Mitafa ba eto ba izy kapa. Ela mamena amy fagnabeazana. Io izy zao a, misandratra zay avao. Alany mitovy amin'io mitovy amin'io sotiny igny alany. Agnaran'io mesa ino? Anio agnaty sekoseka da lavo misoko amoaosy izy izy koa tegna mirangy da any izy misy koa. Agny eragnilana agny Ity tanàna ty azakazako sakapa avao. Be fomban-drazana. Mandra-patodiny herinandro. Managny raha amboary. Mandra-patodiny herinandro. Herinandro. Voalandro io diso. Raha izay ny zava-nitranga ny tontolo andro ny alakamisy, da ino koa zany ny miseho ny andro faharoa da ny zoma izany, izay iavian'ny mpanjaka hafa avy amy telotroky magnano ny saotry. Ka iny moa zany rehefa zoma io dia eo ame mitatao vovonana eo zany na amin'ny. 12 eo gne manomboky izay lagnonagny fanandratagny gne ampanjaka zay. Ka manomboky mandraindraigny amy 10 agny zany de efa manomboka avy gne mpanjaka isake tanàgna, mpanjakan'ny telotroko zany. Ka gn'asane viavy zany amin'io de misena gne vahiny egny ame fidiragny tanàgna egny, isaky misy ampanjaka tonga zany de mihira gne viavy misena anazy sady magnatitra anazy ame toeragny misy anazy eo atsignanany lonaka eo manko misy toeragny telo eo zany ho ane mpanjaka telotroko zany de eo gne magnaraky lavatragno atsignanany moa zany de igny zany anjareo tompony lagnonagny mipetraky eo de avy ao avaratra zany misy toeragny efa omanigny eo ho an'ny Ndrenirafia ohatry de avy aty asimo ho an'ny Ndremagnaly arakaraky zay tompony raha zany fa zay tompony mpanjaka misandratra zany e mahazo gne lavatragno atsignanany amin'ny lonaky gne ampanjaka igny zany de ohatran'izay hatrany zany gn'ataony viavy misena an'izay mpanjaka tonga de magnatitra anazy ame toerany de mihira oradreny moa ny rainy viavy amin'io de miaraka amin'ny azolahy gnasiva korodogny samy miaraky mandeha daholy mandritra an'io fotoagny irany viavy io ary viavy koa zany sy mizanony e mihira eo atondoagny eo sady misena gne Akory isika zanakan'ny teo vory sa sa mbola vory? Naritry ndre magnaly e.